Be dia be ny zavatra ho alefanay anatin'ity chaîne YouTube vaovao ity fa mialohan'ny hijerenao vidéo dia cliqueo ny abonner dia aza adino koa ny manisy j'aime. Hoy iny e! Ô! Tsy mba safidiko ny ho ety an-tany Raha azo atao naleko tsy ary Natsiaro tena tao anaty fahantrana Tsy azo antsirana tsy azo alana Tsy tokony ho fandaharan-janahary Loloto Loloto anan'i dada Oh dale oh kala zay zanako Oh ale Inona e? Te dodo anao? Fa inona e? Ahoana ary ny tianao e? An? Inona ny tianao? Ah, io ny lambantsika anie mbola be dia be e. Mahaditra koa ity zaza ity androany ka. Ela be koa ilay zavatr'olona tary vao vitako. Raha izy tsy omenao ronono e. Nomeko ihany izy fa tsy nety nihinana. Le nonon-dreniny iny ihany ngamba no tena tedaviny. Mafy anie aloha le mitaiza zaza tsy an'ny-tena e. Maika moa fa mitaiza zanak'olona. Iza no tianao tenenina za? Tsy ianao no tiako hotenenina fa le olona mitaiza zana-baratsy ireny. Zay, anao ve tsy hatory efa alina be nge zao e. Oara ny zanak'i mama e. Fa inona hilalao jiro foana ianao, tsy mahalala hoe andro alina. Eo ary tandremo may eo anao androany. May, may, may. May a, may a, may a. Ah, Toto zay hoa. Ao a, ao tsika Toto a. Oh Toto zanak'i mama e. To. Zay Toto, zay Toto. Allez Toto. Bebe a. Tsy mandehandeha lavitra. Tsy mandeha lavitra zanak'i mama. Any. Any Tete? Ah, mbola hisazy tsika avy eo fa andeha hanao fety moa ô. Ao manao baolina miaraka amin'ny ankizy. Mba omeo baolina izy rankizy a. Aleo izy mba hilalao. Aiza ialahy? Aloha fa mama ny lelinao e. Any a. Endana maka rano an'izay fa nakoba mama a. Efa hotsika izao. Ao, aty ihany aloha. Maman dia lalao zaka fa manakoba mama. Aa, andraso efa kely sisa. Efa tika sisa dia vita e. Mba mafy koa ity mahazo an-dry ity a. Mafy ahoana akia? Miasa mafy anefa ny Nefa maninona? Ko raha mba hanaja moa ity olona karakarain-dry ity rehefa lehibe ka haninona? Raha mbola misy ny masoandro maraina, Mizara hazavana miampy hafanana. Manasa. Manasa e! Andeha ho aiza Rafara? Tsisy karama mihitsy izay mianaka dia andeha hitady vola atao sakafo fa tsisy hohanina. Aiza no hitady? Mbola tsy haiko. Fa ho marina hoa e! Sao dia mba misy 2000 aloha aminao dia rehefa mba manasa dia omeko. Manana 1005 ihany aho fa fa samy manana ny lalany daholo. Hay moa mba ampidramo 2000 amin'izay za ry zarina. Tena te hihinan-kena ange ity zanako ity e. Iry mahory marina ny zanaka. Tsy izaho mahintsy no andeha hampijaly tena ohatranao izao. Aty, avy aty, eto, eto ndry mianatra manoratra aloha mandra-patory, eto rebirebena amin'ny fanoratana aloha. Eto, haingana, haingana. Ody Rafara. Ahoana akia? Ary ataoko fa tsy ho avy ndry a. Tsy maintsy miasa fa tsy maintsy aterina ako. Oay e, naninona daholo ny ankizy androany? Ao ary, ale, tonany mama naleo, ao fa vita mofo mama. Ataovy ampovoany tsara izy Dede a. Ataovy aty ampovoany aty sao dia mianjera eo. Dia ty raisin'ny lahy dia aleo izy ampanginiko aloha. Eo aloha, eo aloha ary dia ampangino. Izay, eo zanjin'i Dede ary. Oh, kala zanjin'i Dede. Ao Dodo kala ny azy a. Avia tsika Dodo, avia tsika Dodo. Miala Dodo e. Opa. Ao Dodo mama zanany a. Oy, tsy tsy. Tena ndriky sisa zao fanantenana fa ze ankizy tonga rehetra rehetra naka zaza teo maraina tsisy nanome vola fa nilaza tsy mahalafo daholo ry zareo. Dia ahoana? Izaho koa tena tsy nahita mihitsy fa avy be ny helika tamin'ny alina. Raha tsy inona kosa ange, aa izaho kosa ange andeha kolasin-janako androany e. Raha mahita kila ho anà ary ianao dia atsovy aho e. Lasa aloha fa hijerijery aho dia raha mahita aho dia atsoko ndry. Fa tena te hatory be aho fa aleo aloha hoentiko ny zazakely. Ndao ary. Dia rahariva. Dia beloha a, rahariva indray a. Eny akia. Miantso an-dry avy eo a. Ahoana Rafa? Salama. Inona vaovao nentinao avy any? Omeo hena aloha fa misy an. Ah, aleo aloha ho hita ny entana fa izay kosa ny hena ve no Za ve efa nanome zavatra ratsy anao e? Fotsifotsy kely tsaratsara zay, mba tsiro kely. Zany. Ahoana ny fijerinao azy? Manahoana? Manahoana? Telo arivo a? Chance nareo a. Andraso kely eo aloha. Vetivety. Tsy mba safidiko ny ho ety an-tany. Antsika Dédé hanao baolina. Za andeha hody fa mandrarariva be aty sao manjary be dia. Dia lesona kely fotsiny ary e. Zay manjay a! Natsiaro tena tao anaty fahantrana Tsy azo andosirana, tsy azo ialana Izay tokony ho fandaharan-janahary Soa ihany fa nisy anao Nandray ahy, nanabe ahy Soa ihany fa misy anao Nameno ny banga tsisy tamiko Soa ihany fa nisy anao Na ara-panahy na Fa ahoana e? Tena loza. Loza ahoana? Tsy hety bebe hatramin'izao. Fa ahoana? Nandeha nianatra izy ankeo maraina. Mbola tsy tonga foana hatramin'izao. Efa manomboka izany ny anao. Iny no hankarary anao sy hanapaka ny lalan-dranao rehefa kelikely. Tsy maneso aho na mandatsa anao fa ny zava-misy sy marina no teneniko anao. Ary mandeha miakanjo dia andreo izy dia davina. Ampianaro ahy zahay. Fa tsy hita ho any Dédé? Tsy hitako mihitsy hoe izy na aiza na aiza. Ka ndao ary izy tadiavina e, fa tsy laozanao mihenahena fotsiny eo. Mipetra-potsiny eo, tsy mitady an'ilay zaza akory. Nomenao tontolo vaovao ifaliana Indreto izahay manandratra anao amin'ny mandrakizay Sy ny maraina feno hafaliana Izarana mamina fitahiana tsy hay novidiana Nampianatra anao. Nampianatra fomba fijery vaovao, kolontsaina, mozika sy ny toe-tsaina. Fa mipetra-potsiny ahoana moa? Hatry ny narain'ny andro taiza ny tany tsy tongako? Na hanina ary mbola tsy nohaniko hatramin'izao. Aiza ianao fa mipetra-potsiny indray aho. Fa aiza ny namany? Aiza ny falehany? Aiza ny fandehanany? Tsy haiko. Raha haiko tsy niantso anao ahako. Izany namana izany efa voatetiko izany. Lalana alehany efa taiza no tsy tongako fa tsy hitako izy. Izao no teneniko anao Rafara a! Raha tsy hita ny zanako, mahita raharaha amiko ianao. Na ianao tsy nitaiza anazy. Mahatsiaro marary. Tadidio tsara fa vao teraka iny naterinao teo amiko. Dikan'izay marary lavitra noho ianao raha misy ny tsy fahitana an'i Dédé. Dédé, taiza ianao? Za mpilalao miaraka amin'ny namako. Fa naninona ary ianao mba nody nitsolo tablier aloha dia nihira hoe mama za mbola andeha hilalao. Azafady mama. Za mama lasa miasa saina be fotsiny hoe tsy hita ianao. Fa taiza ianao? Fa taiza ho ahy ianao? Ny olona ato miasa saina mitady anao ianao tsy hita izay alehanao. Tana solokanjo. Solokanjo. Dédé. Azafady Dédé a. Tezitra loatra ange za omaly iny e. Ity goûter anao. Za tsy mila zavatra avy aminao tsony. Tezitra loatra ange hoa za e. Mamanay tsy mikapoka anah ko maika ianao tsy fantatro io. Ahoana akia Rafara a? Ahoana ramatoa? Salama ramatoa, mandraitra? Eh, mandraindraitra ny rovitra akia. Hum. Efa lasa angaha akia ilay vahininareo iny? Ie. Efa lasa mandeha hariva izy. Dia ahoana akia hozy izy tamin'ilay bebe kely tsy hita? Hum. Tezitra be tsisy ohatr'izany. Maty vono akia ilay zanako. Kapoka zao kapoka zao. Lasa tsy tian'i bebe kely intsony ilay izy amin'izao e. Hum. Tsy ho sahirana be ve akia nareo amin'izao? Inona moa kay no tokony hanahirana anay? Dia dinga akia amin'ny maha zaza anazy dia tsy maintsy hoe tezitra izy e! Fa mandalo fotsiny izany. Dia mba mametraka ve ilay ramatoa iny alohan'ny handanany? Izy indray aloha e! Tena sarotra mandainga isak'izay mandalo izy. Tsy maintsy mametraka. Zao no marina. Tena Andriamanitra aloha matahotra, izy tsy maintsy mametraka foana izy. No te hatao ary dia mba tombotombo kely mba tahian'Andriamanitra eo mba mahita ny harapaka foana aloha izay mianaka dia atao fiandry vody andro merika io. Aleo akia aloha za handeha. Andeha? Andraso akia! Andraso za hanidy lavarangana fa za koa anie andeha hivoaka any e. Haingankaingana ary e! Haingana ramatoa a! Io. Oay, toa tonga aloha zanako. Efa tsy tia mama mivela motard dia mbola atao ihany. Ah, zay ara endry kely mama zany e. Antaontsika ho any an-trano. Endry zanak'i Neny a. Aa, andeha hiantsena tsika a. Sa ialahy tsy araka mama? Ataovy tsara ny laoka ry mama a. Inona no tian'lah? Ampio hena. Hena? Ary tian'lah ve raha ampitsika tetika akoho ohatr'izao? Tianao sa tsy tianao? Tian'lah? Ndao ary. Dede a! Nisy vola napetrako tato. Ndao, ataontsika andeha. Mitady anah hono ianao? Loza ange ry zanona e! Very ilay vola. Vola inona? Ilay vola ny tamin'ny maraina noteneniko anao iny rehefa mba mandalo izy dia mametraka kely. Ilay tao an-tranonay! Loza koa ny anao izany. Mitady indray e! Ka ny olana ange dia izao e! Tsisy nahafantatra mihitsy ny fisian'iny vola iny afa-tsy ianao. Ary ao an-tranonay tsisy mpiditra izany mihitsy. Za zany no heverinao fa nangalatra ny volanao? Za nga mamelona zanaka sa mamelona inona no hangalatra ny volanao? Za nga moa niteny hoe enao nangalatra anazy? Aleoko mandeha any fa sao misoloky aty, amelomana an'io zaza ratsy vitana io. Anao madame Rafara. Antiaka le vola fa hitanao fa za to mila vola mihitsy anao. Mba mangataka ramose alao mba rahampitso. Tena fa ela loatra kay le vola taty aminao e. Ary efa namindra fo anao ka mila le vola aho mantsy anao misy zavatra mamatsy vola anah. Alao ary ianao omeko 2000 tsy maninona e. Aa izy rehetra rehetra mitambatra ohatry nangalanao an'le vola taty amiko ihany koa tokony hamerenanao an'le vola ka. Ramose a, 503 ireo, ireo ve ny vola azoko dia omeko anao indray ny 3000. Ka za efa miteny anao sahirana mila an'le vola. Misaotra betsaka aloha fa dia efa veloma ary ianao. Veloma. Dia inona izany aloha katsika? Fidianana mama avy eo an. Dia tsy mihinana hena indray izany. Eo fa rehefa mikarama be da be mama dia mihinana hena foana tsika a. Zao. Dede ô! Vita ve ilay soloakanjo e? Ngiakagny any ianao. Avia Dede rehefa vita. Avia misorona fa ny mama hitetika anana. Mangatsiaka angaha lahy? Ie. Sorohiny tsara ary dia sady mitanina any. Any an? Ahoana? Mandrosoa? Mba ampindrano vary hono izay fa tena tsy manana mihitsy. Ato koa ary ange ki tena tsisy e! Ko izay koa ary tsy manana mihitsy ko efa hatramin'ny maraina izay izao no tsy nihinana fa dadanay mbola tsy tonga foana. Ato ange ki tsisy afa-tsy roa kapoaka fotsiny e! Dia tsy hihinana indray izany izay ko. Alao ary fa zaraintsika sy ndry le ao e, any a! Misy ary ndry? Tsy nitondra aho fa mba asio fasiana. Mama, inona moa ny bokintsika e? Aza omena. Mama hoa. Raha omentsika izy ity ange mbola misy iraika kapoaka dada e, efa atao mama be da be ny an'lah. Any, ndana sorohiny ny afontsika. Io sisa ny arotsakay mianaka. Misaotra betsaka. Eny akia. Misy isan'ny fanantenako izao. Tena za avo be ny hery dia tena tsisy kil mihitsy zay tany a. Aleo rangaha mba hitambatra. Aza atao an'izany e, za ange akia mila vola e. Zany e, aleo fa ameko e, aleo mba hitambatra. Teteo a. Miakanjoa dia ndao tsika isanao andeha hitady vola fa tsisy nanome vola le olona na ray ary. Zay ve ry mama efa sahirana mitaiza an'ireny zaza ireny mbola tsy manome vola ihany izy. Milaza tsy mahalafo ary izy ko inona no ataoko eo. Nga ry zareo miara-miasa ko samy tsy mahalafo? Humm samy hafa fa samy milaza tsy mahalafo daholo. Andao miakanjoa aloha e! Tady vola tsika sy ianao. Dia ahoana ireto zaza ambiny ireto? Andao aloha mandra-pahatonga an'i mama maka andreo. Tonga dia miakanjoa. Mama, ary tsika anie mbola tsy nisakafo maraina e! Ndao fa vao hijery tsika. Ka zay efa noana be. Nomenao tontolo vaovao ifaliana Indreto izahay manandratra anao mandrakizay Aiza olona? Eo iza? Zay ihany. Ah, Rafara, manahoana? Salama tompoko. Inona nataonareo mianaka? Haka lamba izay mianaka. Mbola tsisy lamba ao Rafara. Alao amin'ny herinandro e. Ary raha ohatra hoe mba maka avance izay dia manasa fotsiny aho amin'ny herinandro tsy maninona. Ka ny lamba ary ve tsisy Rafara dia omeko avance nareo? Alao mihitsy aloha rehefa misy lamba e, amin'ny herinandro miverina. Eny ary e. Eny ary e. Mandra-pihaona. Ndao indray ary e. Amin'ny herinandro izany a. Ie, tonga maraina eo izay. Ndao ary a. Mama fa hoe zao anie. Dia mama vao mitady isika. Ody ô! Aiza izay olona ô? Mpanasa lamba ô! Ody ô! Ataony rehefa tsisy olona. Ode. Manao ahoana madame? Salama Inona natao tompoko. anareo mianakizay? Azafady, mba saika hangataka rano mafana kely ary misy fa noana be ty zanako ty. Rano mangatsiaka misy eo raha mety aminareo fa tsisy rano mafana. Tsy maninona. Azafady Eny tompoko. andraso fa alaiko vetivety. Eny a. Misaotra tompoko. Tsy atao be dia be sao marary kibo a. Misaotra betsaka. Misaotra betsaka. Eny tompoko. Veloma e. Eny ary mandra-peo ary. Fa mbola ho aiza ihany tsika mama? Fa tsika mody amin'izay e. Tsy hitako intsony izay hevitra. Dede a! Dede a! Avia nge e! Fa mba aiza hoa mamanareo e? Ao ambony ao izy ko. Tsy mamanareo io, tsy Rafara ny mamanareo. Mamanareo le madama fotsifotsy le ohatran'ny vazaha iny. Iny no mamanay. Aa! Anontanio nge izy e! Dede, avia aloha e! Aza miteny hoe izaho niteny an'izany fa ataovy hoe zokinareo any an! Maninona ianao? Tsy mamako hono ny mamako. Iza no niteny anao an'izany? Izay fotsiny. Iza no niteny anao an'izany? Zokinay. Tsisy an'izany. Le madama be iny hono ny mamako. Le mikapoka anah tamin'ny fehikibo. Tetero. Zao an. Eh! Azafady. Fa ahoana? Nga tsy atsofoka i Rafara no mipetraka? Mbola ao izy. Izany hoe tsy eo fotsiny izy fa lasa nikarama. Dia amin'ny firy izy no mety tonga eo? Tsy haiko! Tsy alohanao miandriandria hono. Tsisy lera anie ny fodiany e! Aleo ary mba apetrako aminao ity zaza ity e! Izaho mantsy tsy maintsy mandeha izao dia izao. Dia mba apetrako aminao ireto zavatra ireto. Ity misy taratasy. Dia efa ao daholo hono hoe izay zavatra ilainao rehetra rehetra. Dia ahoana raha tsy mandray an'ity izy madama? Mba hafaro re izy a! Mbola hiverina eo ihany aho. Misy asa maika be hitako manko nefa tsy mba afaka hitondra an'ity zaza ity aho. Izany madama a! Eny ary e! Dia misaotra betsaka. Eny ary e! Veloma ô! ihany ianao fa tonga. Jereo ny zanakao fa efa manomboka migrevy. Zanako ahoana? Fa zanak'iza akia io? Tsy haiko fa nisy nanatitra teo. Iza no nanatitra an'io teo e? Madama fotsy be ohatry ny vazaha iny. Izany hoe patron-nao taloha tamin'ny fanasanao lamba? Hay! Terofina hono izy miverina maka an'ity aty? Tsy haiko fa tonga teo izy nanatitra an'ireo miaraka amin'ity entana ity. Tsy halanao ve ny saizy e? Sa efa zatra tsy manana? Izany hoe misy taratasy napetrany koa aty zavatra ilana. Tsotra. Ahoana akia? Raiso aloha za azafady. Efa saika lasa raha tara kely nareo. Zany e. Ela be nareo tsy hita a. Raiso aloha izy e. Fa manao ahoana izy? Salama tsara izy ka. Fa le vatsy napetrako ao lany dia lasa sahirana be mihitsy ny ahako. Zany ve? Sady izy anie mbola kely dia tsy azoko avela irery nefa za tsy tsy afaka mikarama intsony mihitsiny. Raiso ary izy aloha azafady. Aok'izay ary. Ity solon-tsakafony. Dia rehefa mandeha rehefa miverina aty aho dia ameko eo foana ianao. Hay, misaotra re, mandroso aloha hatrany e. Tsy afaky ny handroso intsony za. Tsy maintsy mody izao dia izao, sao dia tara tomobile. Fa maninona aloha naterinao aty amiko ity zaza ity e? Tsy manam-potoana hiresahana an'izany intsony aho. Izay. Tazao tsara io zaza io. Aza atao misy mahafantatra akory hoe tsy zanakao. Omeo fitiavana izy. Zay. Mama ihany no mamako, tsisy mamako ohatran'i mama. Mama! Ndana misolo akanjo akaiky haingana, tara be tsika. Ie. Mitoto ve Rafara? Toto, andeha hanasa lamba izay rehefa avy eo raha hiaraka aminay nareo. Andro alahady io koa ve Rafara dia mbola andeha hanasa lamba ihany? Tsisy hohanina tsinona dia tsy maintsy mandeha ko. Inona ianao adalanao ko. Inona ny adalako? Mama vao sambarina rehefa lehibe hanao mopera. Manao mopera ve? Sady tsy hanambady izany ianao no tsy hiteraka. Dia voa mafy izany Rafara fa dia tsy hana taranaka mahitsy intsony mandrakizay. Dede a! Raha sitrapon'Andriamanitra moa izany tanteraka foana ao. Hamita kely an'ity mama vetivetika. Eo vitaiko io raha maka hanasa lamba nareo mianaka e. Eo dia ho ampirimiko raha ohana fa sady noana io zaza io. Atao tsara tsimpona tsara ary a, sao be akotry be ao indray io. Ndao i Dede a. Rotsirotsio izy dia dia atory e. Oh gare. Za koa nge efa te hatory be ry mama e. Ao, te ary e. Ka mama. Ianao tsy nanatra biberon ary ka inona ny ataoko ao? Aoka izay ary e! Aoka ary e! Aoka izay ary e! Ary le colas nge ry mama mbola tsy voaloa foana. Maraina hoa. Manatra vola daholo nge ry mama ndreto maraina e. Vao avy miasa re maka an'ity dia efa tonga dia efa vola daholo zany. Tandremo indray ary sao dia hoe ahoana indray. Enina ireo. Rotsorotsizy atory. Oka. Mangina akia. Oka ary. Ty sisa. Aiza le vola? Zareo ary laza tsy nalafo daholo alina ko tsisy manome vola. Shhh, zay indray nareo. Shhh. Zay vao mameza ny ankizy fotsiny any am-pianarana hoe ilay tsy maloha écolage. Tsy hitako anie e. Ndana ary ianao tonga dia mankany am-pianarana fa hitady aho e. Raha mbola ho voaray any am-pianarana koa zay. Ianao koa tsy mandeha akory dia raha mbola voaray any am-pianarana koa ary izany. Ary tsy nianatra lesany. Sy ka ialahy tsy mianatra dia tsy nianatra koa zaiko. Aleo rangahy miaraka foana. Aleo miaraka ihany. Ary ve letsy efa tsy fidiny, tsy manana écolage dia ilay zany koa mbola tsy hianatra. Sy ka zay no maha mpinamana lesy e, aleo miaraka foana tsika. Dia ahoana? Tero vazovazo a! Dia inona ny ataontsika nefa e? Inona ny atao hirantsika iny e? Raikitra. Tsy misy any an-tokotany any namana Misy miantso eny an-dalambe namana Naman'ireo tena namana Solon-drala tsy mba nanamana Naman'ireo tena namana Solon-drala tsy mba namana Courage lesy e! Merci reto lahy. Tsara lesy tata. Ahoana? Ndao rangahy hiala fa efa ela be rabofony nianja. Voanjo. Voanjo. Voanjo e. Daholo ramose. Tsisy cola nga? Lany le cola ramose. Voanjo ihany. Anao 200 aza. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Voanjo. Nomena tontolo vaovao ifaliana Ireto izahay. Manandratra anao amin'ny mandrakizay Sy ny maraina feno hafaliana Manao ahoana maman Dédé? Manao ahoana? Ianao ty adaladala. Mirava amin'ny 11 ianao dia lozana manao baolina aty. Ka za mbola mbola voasazy nanao punition izy. Anga za mbola nanao baolina zay. Tsy mba fantatrao mihitsy ny hoe lamban'olona roa trano mbola enjehiko izao. Tsy ny olona adaladala. Ity amidio aloha. Aza tsaingotsaingohana Dédé a. Tandremo tsara ny vola. Ity, ity madinika a. Ary 100, 200 a, 5000 ny kapoaka. Veloma. Veloma e. Veloma Dédé. Veloma e. Ndreto izahay hioby sy dera ny anaranao Ray fa fantatray f'ianao dia velona mandrakizay Ny zavaboary rehetra dia miara Za ve mbola tia mama raha te hanao mompera? Fa hanao mompera ahoana koa? Izy ki mbola vao kely a, vao nahay nandeha nandeha mankany am-piangonana, mandeha mivavaka dia isaka miverina avy any izy dia za mama raha tia mama dia mba hanao mompera ary mama rehefa lehibe. Hatramin'izao zany mbola averiny foana dia io mbola averiny eo foana. Tsy aleo ve Dédé mieritreritra manao zavatra hafa? Zany no tiako ko. Sady zany no tian'ny mamako. Sa ahoana mama? Aleo aloha za hikarakara sakafonareo fa sao dia noana nareo. Zao, niradiraka tamin'ny asa. Toa taraiky be e. Azafady lesy zalahy fa nisy an'ilay mpivavaka mitety trano ireto tonga tao an-tanàna dia tavela tao e. Ahoana ary zanako? Inona marina no mahasamihafa an'ireo fiangonana be dia be eto amintsika ireo? Sady lasa be mpivavaka be mihitsy amin'izao an. Be karazam-piangonana be ihany koa. Asa! Mety tena arakaraka ny rakitra ireny e. Mety hoe raha betsabetsaka izy ato dia raha kelikely ato. Dia raha antonontonony izy izany dia eo amin'ilay fiangonana antonony. Aiza koa le sisy an'izany e. Elah hoa be any any loatra elah. Ah fa tena aleo rahampitso an, manantona an'i Mopera isika amin'ny lamesa, anontaniantsika an'izay. Marina izay an'i Dédé izay lesy e, fa ny tena mety an, aleo tsika mandeha mitety fiangonana mihitsy, dia amin'izay hita eo ny tena marina. Ah ve dia pas possible. Mety izany e, mety izany. Izay hoa ny tena mety, amin'izay tsika tsy voafitaky ny olona. Mety izany. Sérieux izany e. Ok izany e. Ok, mety izany. Fa misy inona zalahy? Aiza ko edy etsy aloha etsy raha tsisy faty akory. Ka mety hoe Ay, izy olona ohatry ny hoe mpirahavavy sady Aloha jerena ny tonga tonga ireto. Aza mierikerika be fa manao pasitera be maty. Ay dia malahelo daholo ny fiangonana zany. Anontaniana ihany, anontaniana ihany ireo vola. Sao dia ity ny pasitera fa ity zao ohatry ny botabota. Alléluia! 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 Mivavaka mantsy no ato. Amin'ny fito eo. sy mangorakoraka dia tsy ataon'i Jehovah tsinontsinona izany. Dia tsy fahalemenao rehetra izay nataonao hatramin'izay na inona nataonao na inona teo aminao eto anatrehan'i Jesosy Kristy. Fa hamindra fo aminao Izy, hamela ny helokao Izy dia hiditra ho olom-baovao ianao amin'i Jesosy. Hafa indray izany. Zay ny laisany tsisy maty zany. Tsisy maty ko manaiky olona mitomany. Fo torotoro sy mangorakoraka hono tsy ataon'i Jehovah tsinontsinona. Fahotantsika rehetra, izay hadalana nataontsika rehetra zany mila hoentina eo aminy dia mila tomany mihitsy. Zay zany mahatonga an'ireo migogogogo ireo. Zay, zay tonga ray migogogogo, zay tonga ray migogogogo. Dia mila mitomany mihitsy zany e. Raingitra zany e. Zay zany mitomany. Zay mitomany aloha. Andriamanitra ve dia tsy hay hoe hisy hetsiko izany na tomany? Tsy mety mihitsy. Sérieux kely fotsiny dia efa mety. Io tsy asiana rora kely le lahy. Izy dia migodogodomany. Aza mafy kely. Faly miarahaba antsika vahoakan'Andriamanitra amin'izao ora sy fotoana izao. Andro voalohany amin'ny herinandro izay lehibe indrindra hanompoantsika an'Andriamanitra ka dia manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fahasoavany ho amintsika tsirairay avy. Manasa antsika hitsangana hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka isika ry fiangonana. Angataho amin'ny Tompo izay tianao hangatahana fa hikasika ny fonao Andriamanitra androany. Hitobaka any aminao ny fitahian'Andriamanitra androany. Samia ary hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra Rainay ô, Ianao ilay Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay. Ianao ilay Andriamanitra lehibe. Ianao ilay Tompon'ny tompo. Ianao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka. Misandrata Ianao ilay Andriamanitra Tompo malala ô. Rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Jesosy malala ô. Jesosy malala ô. Kasiho ny fon'ny tsirairay avy. Kasiho ny fon'ny tsirairay avy. Ka dia midina Ianao. Arotsay ny fitahianao manana ambiampy. Arotsay ny fitahianao mahagaga. Aoka Ianao hanasisisana ny fiangonana. Aoka ianao hanao zava-mahagaga. Oh Jesosy ô, Aleloia, Aleloia, Aleloia. Voninahitra ho an'ny Avo Indrindra. Voninahitra ho an'ny Avo Indrindra. Aleloia, Aleloia. Amen. Amen. Eny ry hava-malala dia hanao hira fiderana isika amin'izao fotoana izao fa dia handihy lalana volamena anao rahatrizay. Sa tsy izany ve? Inona marina moa rahalahy isany no antony nahatongavanareo eto? Sy inona no tena inona no tianareo ho fantatra? Ny zavatra tena anontanianay Pasitera sady manitikitika anay dia hoe inona marina no maha samihafa antsika amin'ireo fiangonana zokiny ireo? Hay raha ny amin'izay rahalahy isany no tianareo ho fantatra dia izao, maro be tsy voatanisa ny mampiavaka antsika amin'ireo fiangonana zokiny. Fa raha amin'ny ankapobeny fotsiny aloha izany dia hoe tsika manaraka ny baiboly tsika. Tsika tsy mivona amin'ny baiboly izany. Zay nahatonga ahitanareo an'ireo olona maro be resy lahatra sy hitanareo ao am-piangonana ireo. Fa izao, anankiray ngeza be aloha izany resahana aminareo dia hoe rehefa mivavaka izay eto isaky ny alahady, ireo olona hitantsika isaky ny alahady ireo, dia izao, tena miresaka amin'Andriamanitra ireo ary tena miresaka tsy miheno vavaka. Za zany tsy miteny hoe hivavaka tsika de za no henoin'le olona fa le olona zany tena mivavaka tena afapo mihitsy izy asaina miresaka amin'Andriamanitra satria eo mihitsy Jesosy amin'io. Azafady Pasitera dia inona indray mahatonga an'ilay vahoaka mitomany be daholo? Aa le mahatonga an'izay indray a. Misaotra betsaka amin'ilay fanontaniana fa mahatonga ny olona mitomany indray dia ity, nahatsapa izy fa nanota, nangalatra, nijangajanga, nandainga izy, efa namono olona izy sy nisoloky olona, be dia be ny fahotanan'ny olona, vitan'ny olona. Ka rehefa tonga izy ato amin'ity fiangonana ity dia izao, torotoro ny fony ary ny baiboly miteny hoe ny fo torotoro sy mangorakoraka tsy ataon'Andriamanitra tsinontsinona. Dia torotoro fo izy, dia mitomany izy manenina noho ny fahotana vitany. Dia mibebaka izy dia tena mitomany, asehony amin'ny ranomaso ny fanenenany. Ary Pasitera inona kay ny dikan'ilay hoe Aleloia! Amen! Avy eo ohatran'ny danse be ohatran'ny tena inona ny tena Hay! Ohatran'ny mahaliana be iny a! Ehe, hay misaotra anareo telo mirahalahy fa tena hitako hoe tena liana nareo. Fa zao ny tena marina, ny dikan'ny Aleloia aloha zany manao Aleloia dia ny dikany hoe voninahitra ho an'Andriamanitra ny hoe voninahitra ho an'ny Avo Indrindra. Na hoe dera anie ho anao Kristy dia avoaka zany zay hoe voninahitra ho an'Andriamanitra. Fanomezam-boninahitr'Andriamanitra zany ny Aleloia. Faharoa ny dikan'ny Amen dia hoe ho tanteraka tokoa anie izany. Fa tsy hoe vita ve Pasteur? Ah, tsy hoe vita zany ny dikan'ny Amen, manao zany hoe vita zany. Fa izao, raha misy zavatra angatahanao amin'Andriamanitra dia manao Amen ianao. Rehefa azonao indray ilay izy dia manao Aleloia indray ianao fa tsy manao Amen intsony. Zay zany. Dia ilay hoe faly indray mi-danse hozy nareo. Zay moa zany amin'ny maha tanora anareo tsy omeko tsiny fa zay mihitsy ilay izy e. Ny baiboly dia miteny hoe midera azy amin'ny amponga tapaka sy ny dihy. Dia afaka mandihy tsara zany ao anatin'ny fiangonana noho ny hafaliana fa voavonjy ianao, nafahan'i Jesosy ianao dia aseho izay hafaliana sy izay amin'ny alalan'ny fandihizana. Tianay iny a. Mazava. Fa izao aloha, hitako nareo fa tena liana. Be dia be ny tiako tiako ampitaina aminareo fa afaka mampianatra anareo aho tongava isaky ny alahady. Tongava tsy hitako hoe liana nareo. Be dia be ny zavatra ho fantatrareo. Ho hitanareo fa ny tenin'Andriamanitra hampianatra anareo isan'andro ny Tompo amin'ny alalan'ny mpanompony. Aiza mamanay? Aleo zalahy jerena. Ao mamanay tsy any an-tsena? Marary tany an-tsena izy. Izaho izao no mikarakara azy ato. Misy fanafody tokony hovidiana ao an. Fotoana fohy na herinandro angamba izay no teto Mahajanga izahay tsy nanana an'iza iresahana na izarana afaha. Tena nitady an'ilay mihitsy aho. Marary letsy Rabofy e. Dia ahoana ty atao amin'izay? Tena mpindrano vola aloha fa tena hividianako fanafody fa tena marary. Angaha lesy izao misy vola fa tsika vao nandoa écolage iny? Ny écolage ary iny vao avy naterina iny kay. Zao lesy ny mety e, andao hitady asa any aloha. Zay asa hita any dia atao daholo. Daholo. Zay mety ngamba. Andao letsy hitady zay zay hita any aloha. Daholo, ao ary, raikitra zay. Raha mbola misy ny masoandro maraina Mizara hazavana miampy hafanana Minoa fa hisy fanantenana Hanantena fiainam-baovao Lalam-baovao Soa ihany fa nisy anao. Ampy ve ity vola ity? Ndao lesy andeha dia any mahita azy e. Raha amidy any ny farmasia. Tsy ampy ilay vola. Ahoana lesy ny atao amin'izany? Ahoana ny atao lesy? Ndao hitady hevitra any aloha ary e! Teo. Ahoana moa? Potsipotsero kely ity tanako ity. Anakotsako be dolidoly ny vatako iray manontolo. Asiko an'ity mandilo. Toa nikapohina mihitsy ny ahako. Tsy haiko izay mahazo ahy. Nanandrana nitsangana teo fa fanina be mihitsy ny ahako. Sao dia tokony any amin'ny dokotera? Na sakafo hariva ary ange tsika tsisy eo e. Inona ny vola hoentintsika any amin'ny dokotera eo? Ty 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 amin'ny vanin-taolako ty. Tete a. Ahoana? Maninona ianao raha mba mankany amin'i Aline aloha e? Dia mba maka vola any. Za nga tsy mahay mitady vola hitsaboana an'i mama? Marary ange za Tete. Za dia mahavita mitady vola hitsaboana an'i mama. Matoria aloha e. Sao dia nisy navirinareo lalana fa 25 izany lasady a. Be patron. Zay nge tsy mangalatra patron e. Mambabakena dia dia kandra lalesy ty dia dia mampinera. Marakaka eh. Ao dia maika. Ao maika handeha. Ndao ty mazakazaka. Raha mbola misy ny masoandro maraina Mizara hazavana miampy hafanana Minoa fa hisy fanantenana Hanantena fiainam-baovao Lalam-baovao Soa ihany fa nisy anao Nandray ahy Nanabe ahy Soa ihany fa nisy anao Nameno ny banga tsisy tamiko Soa ihany fa nisy anao Na ara-panahy na ara-tsaina Soa ihany Hisaraka anao Anao lesy efa ampimena. Fa nisy anao Nameno ny banga tsisy tamiko Ilay andro niainako sisa tety an-tany Soa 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 Ianao fiainako Tokako ianao Tokako ianao Tokako ianao Hisaraka anao Mama, angaha nitsangana sahady? Leo fandriana Dede a, za ve tadiavinao halemy eo am-pandriana eo e? Mba matanjatanjaka kely aho dia maka rivotra. Mahazo fanafody ianao? Ela fanafody. Fa tsy ampy ilay vola dia mbola fenoina teo. Misaotra. Aloha izay zio dia mipetraha ianao ato akaiky. Ahoana anao? Bebe a. Fantatro hoe tena tiako ianao. Za miteny anao, tena tiako anao nefa efa hitanao fa efa miha-antitra mama. Efa reraka aho, tsy vitako intsony ny fahavelomana antsika. Mihavana ianao amin'ny namanao. Dia tokony hody any amin'izay koa ange ianao e. Za tsy manana afa-tsy mamy zany intsony. Eny e, fantako anie izany e. Tia anao aho an, fa izy koa tia anao ohatran'ny nitiavako anao. Tia anah izy ko maninona izy tsy nitaiza anah hatramin'izay? Mety mba manana ny olana keliny koa nge izy e. Fa fitiavako anao no itenenako an'izany. Izao ny fiainantsika efa hitanao. Mamy efa miha-antitra, efa miha-osa. Tsy mahavita mitady vola ohatran'ny taloha intsony. Fa na mody any ary akia ianao mbola zanako foana e, mbola tiako foana. Fitiavako anao no tenenako anao an'izany. Any ianao afaka mianatra, afaka manohana anao amin'ny fianaranao izy. Zany Tete a. Mama, io aloha ny fanafody dia hohanina ny fanafody. Ndana maka aina aloha. Mama, io le rano. Ianao bebe azafady a. Fa le bidon tete ny entanao. Misaotra. Ody. Maninona hoa ianao no tsy faly amiko mihitsy e? Za ange ny reninao e. Reniko ianao ko no narianao. Tsy fidiny anah ange Dede nampatonga anah nanatitra anao taty e. Teneno anah ary hoe inona ny antony nanateranao anah taty? Izao ary e. Ohatry ny tanora rehetra aho dia nanana ny tantaram-pitiavako koa. Bonjour Neny. Bonjour. Efa vita Cyril? Draso jereko. Mandroso e? Ah, aleo andrasako eto vetivety. Inga ny lafo efa miandry antso. Fotsiny rehefa lasa. Hanomboka indray ialahy. Fa maninona ilay zanak'olona raha tsy atao an'izany e? Tsy mila an'iny aho ka. Ohatran'ny sipa mipetapetaka be any. Ohatran'ny inona? Ko inona ny iarahan'lah aminy rehefa tsy tiana izy? Ohatra e. Ko izy anie miaraka amiko fa za angaha miaraka amin'iny izany. Aza miadaladala eo lah fa ndao fa tara. Nareo. Bonjour Ella. Naninona zao raha tonga dia tany am-pianarana ny andro anao? Ka lalan-kena ity tsina dia tonga ialahy dia nalaiko ko. Ndana fa tara. Ndray tany fa tsy. Mazotoa nareo. Ok izay io sigara-nao fa mandreraka be mijery anao amin'ilay setroka. Ianao anie izany teneniko izany e. Za izay tenenao amin'izay tiako atao. Tsy azo tenenina izany? Tsy ianao vao tonga omaly mihitsy no hiteny anah amin'izay tiako atao. Izany ihany no mahatonga anao ohatran'izao. Mahatonga inona? Be loha loatra. Tsy mahatamana lehilahy. Aiza ko na ny rain-janakao zao samy hafa daholo. Lasa ianao mandehana. Tsy azo tenenina. Lasa ianao mandehana. Tsy azo tenenina. I Aline tsy manambitamby lehilahy zany indrindra indrindra lehilahy tsy hanino tsy haninona ohatrinao. Lasa ianao mandehana. Lasa. Tsaratsara foana. Mety amiko mihitsy. Vaovao ifaliana Indreto izahay Mianatra anao mandrakizay Sy ny maraina feno hafaliana Inona ty? Zany sipako avelao. Sipako. Tsy miresaka, tsy mahazo miresaka fa anah rery. Jereo ty ataony Dia misalohalana Jereo ty ataony mba mijereva aloha. Izy akia mbola te hijanona, velao izy hijanona. Dia ahoana? Nomenao tontolo vaovao ifaliana Indreto izahay manandratra anao amin'ny mandrakizay. Ary manjamanja vao maraina anie neny izany ha zalah. Merci. Ary za mba ahoana tsy mba dokafanareo mihitsy sa tsy mety zao paoziko. Tsara be zao. Sady miaraka be le ambony sy le kiraro. Merci. Fa inona no mahafalifaly be an'lah vao maraina eo? Ka tena matsiro ny fiainana neny a. Mba tantarao an'i Neny aloha izany matsiro izany. Zay vao tena henoko izany tsiron'ny fitiavana izany Neny a. Tena zay e. Misy any elah any. Za efa miteny an'lah fa tena tia an'lah i Antso. Sady iny lesy manja kely a! Lava volo be. Sady hafa ihany izany manaja rafozana izany. Sa ahoana hozy elah? Hum. Zay aloha neny fa ohatran'ny handeha kely aho ka. Aiza Mbola elah? misy olona vonjeko izay. Olona iza? Namako fotsiny. Efa mazotoa. Bye bye elah. Ok. Sady inona mbola hitadiavanao vehivavy mpiovaova lehilahy? Sady tsy efa zany ny vavanao? Mpavavany tezitra re ireny a. Aleha ianao mandeha. Aleha ianao mandeha hoa, sa hitsoko fokonolona? Aleha ianao mandeha hoa. Sa inona tadiavinao? Mandrosoa, mipetrapetraha fa tsy tonga. Nomenao tontolo vaovao ifaliana Indreto izahay manandratra anao amin'ny mandrakizay. Sao dia mbola le Roger indray? Roasy aho fa tsy mila an'iny aho a! Aa, olon-kafa izany. Ahoana no ahitanao ny tranoko? Bonjour Indra. Tadiaviko fotsiny. Tena marina mba te hiresaka amin-dry aho. Inona ilay tianao resahana? Tena tsy haiko ny nahazo an'ahy tamin'ny alina fa tsy nahita tory mihitsy. Ohatran'ny mieritreritra an-dry izany foana. Tena sérieux. Izany ve? Ka izany no nahatongavako aty. Sao mba nofinofiko daholo tamin'ny alina ireny. Zary tsy fantatro akory. Tsy hainao hoe iza, iza marina za. Ka izay justement izay mihitsy ko. Izany no nahatongavako aty. Mba te hahafantatra an-dry bebe kokoa aho. Sa bedy? Bon. I Aline ny anarako. Ary mahafantatra? Mbola tsy manambady aho. Manan-janaka efatra. Manan-janaka efatra? Ataovy sérieux kosa e. Marina izany ka. Manan-janaka efatra aho. Diso fanantenana angaha ianao? Hono hoa akia, taiza nareo omaly? Niaraka tany amin'ny boite izay. Zany? Ary hitako Beryl niova be. Falifaly be ery izy any. Niova be akia iny Beryl iny a. Zay angamba akia izy vao tena hoe tafalatsaka amin-dry. Fa izy nge tsy mba miteny aminà mihitsy hoe tia anà izy e. Izy ngamba menatra be. Ishi, lehilahy zany foana. Tsy hiteny an-dry izany izy fa any amin'ny sisiny izy no mi-delire. Sady mety hoe manahaka an'i dadany koa akia izy a. Aleo aloha ary rehefa avy eo ary miverina e. Aleo aloha handeha indray. Aa, andao ho any an-trano dia any tsika miandry azy. Ndao. Tsy hoe diso fanadinana fa zao paozinao zao ve dia efa niteraka efatra? Ohatran'ny tsy mampino anah aloha e. Raha marina izany dia tena resinao kosa ireny tovovavy kely ireny raha zao paozinao zao. Ary ianao? Za indray. Antsoy hoe Beryl fotsiny e. Za mbola mi-bosse ao amin'ny lycée. Dia 18 taona. Eh! Dia tena ho nofy daholo izany ireny tamin'ny alina ireny. Ianao kay mbola zaza be. Sady ny taonanao mbola zandriko lavitra be. Tandremo. Tsy haiko aloha aminao a, fa aminahy manokana izany saranga tsy mitovy, elanelan-taona, hitako tsisy problème izany rehefa mifankatia ny olona anakiroa, dia efa izay. Fitiavana izany anie tsy vita indray andro e. En plus za efa manana zanaka efatra. Dia tsy tia anah zany ndry? Za angaha moa niteny an'izany? Ka rehefa tsy niteny an'izany zany ndry dia afaka miaraka isika. Inona ny olana? Ka, ka le. Zao ve lesy elah vao mody? Le zanak'olona niandry vazoka teo fotsiny. Zanak'olona iza? Hiantsoko iza indray? Ka inona koa moa no tokony hiandrasana anah teo? Elah ve lesy adala? Inona ahoana? Nareo fa teneniko foana rehefa tonga eo izy mitady anah dia ataovy hoe tsy eo aho, nareo tsy azoko mihitsy. Fa maninona lesy raha tsy atao an'izany le zanak'olona? Elah no tena tsy azoko mihitsy. Za aloha andeha hanao douche fa mamay be. Iny Beryl. Nomena tontolo vaovao ifaliana indreto izahay manandratra anao amin'ny mandrakizay Fa maninona akia ndry? Sy ny maraina feno hafaliana izarana mamina fitahiana tsy hay novidiana Fa maninona ndry? Nampianatra anao Fa maninona i Antso? Nampianatra fomba fijery vaovao I Antso! Misy inona? Miaraka amin'olona Beryl mama. Olona iza? Nisy ramatoa izay nitsena anazy tany am-pianarana dia. Tsy menatra mihitsy ilay Beryl eo imason'ny ankizy rehetrarehetra manoroka anazy. Fa ramatoa ahoana ry Antso? Ramatoa e, sady efa niteraka efatra hono. An? Ramatoa efa niteraka efatra? Iza no niteny an-dry an'izany? Misy ankizy izay mipetraka any akaikin'ilay ramatoa dia io ankizy io no nitantara taminay hoe. Efa niteraka efatra iny ramatoa iarahan'i Beryl iny. Aleo tonga eo iny hanaovako azy. Maka sac vetivety aloha. Nahoana? Manahoana? Mitady olona ange ianao? Fa mitady olona ahoana? Ohatran'izay vao hitako tato aminay. Inona ny alehanao aty? Fa izy io i Aline. Izy ny Beryl. Vadiko. Vadiko amin'ny ahoana? Io bandy kely io? Fa bandy kelinao ahoana? Fa tokony ho rangahy be ohatranao. Fa iza aloha no izy e? Za lesy Izy ny tonton-nay. Raha mbola resaka lova aloha tonton ny alehanao aty a! Lasa ianao mandeha. I Aline. Ianao sy mamako miresaka an'izany. I Aline. Andana hoa ianao mandeha. Mialany ianareo. Beryl. Ao. Zao vao mody. Mbola nisy nalehako aho. Mbola taiza? Nataon'olona nitaiza zaza tany sa nanasa lamban-jaza? Za dia tenitenenina an'izany mihitsy fa tsy tiako a. Mba misia saina ry Beryl a! Ahoana ny hazakanao zaza efatra zany? Zaza kely io ianao dia miaraka amin'ny ramatoa be zany? Fa efa hitanareo ve izany olona izany lazainareo fa ramatoa be? Ianao aza be famaliana eo. Mandainga izany ihany tsy miteny an'izany. Nenitoana ilay toerana. Ary inona no ataonao eo? Ianao tsisy trano. Neny mampijanona eto. Kindana any amin'ny chambre any aminy fa tsy aty amiko aty ko. Azoko mihitsy. Ianao kosa ve ilay tsy azo neny tenenina mihitsy. Sady mbola miaraka amin'iny ramatoa be iny foana. Kna ramatoa be iny na inona tsisy raharahianao an'izany e. Nga ianao tsara noho iny. Aza manta vava ohatr'izany ianao ry Beryl. Marina izany ko. Salama tompoko. Ianao le Aline? Eny tompoko fa ahoana? Za ny maman'i Beryl. Efa hainao angamba ny antony andehanako aty. Le Beryl tsy nody omaly. Tsy izay ihany. Ny fanadalanao ny zanako mihitsy no tsy mety amiko. Zany hoe madama tsy manadala ny zanakao e? Tsy manadala ny zanako ahoana ianao? Iny zanakao iny no mila hitovy taona amin'i Beryl. Dia izany ianao no tsy manadala ny zanako? Ary ataovy miditra ao anatin'ny lohanao madama fa Beryl dia mbola mpianatra fa tsy natao hitaiza ny zanakao. Ahitsio kely angamba madama fomba fiteninao a! Ny zanako voataizako fa tsy ny zanakao nataoko hitaiza ny zanako. Tsy te hahalala an'izany aho. Tsy atsasaky ny taonanao akory anie madama ny taonan'i Beryl e! Ary ianao io koa ve madama tsy mba mahalala menatra an'ireny zanakao ireny hoe zazakely iny niarahanao? Sa dia efa mahazatra anao mihitsy mitondratondra lehilahy ato an-tranonareo ato dia tsy mampaninona anao akory izany? Aza idiranao madama ny vie privée-ako a! Aleo tsika hifanaja kely. Tsy olona ohatranao izao mihitsy no tokony ho hajaiko. Aleo angamba ny anao voaky ny tranoko. Esory ny tananao fa tsy hijanona ato aho. Ataovy tratrako mbola manadala amin'i Beryl ianao fa hifankahita isika. Mazava angamba izay. Dia ahoana Beryl a? Nga mbola tsy rentre? Nga mbola tsy dac e. Zay indray nareo sy anona nareo. Nga Beryl mbola tsy hody a? Ndana amin'izay mody mitaiza zaza e! Sady zaza efatra ve ho vitan'iny irery? Fa zany ny esoeso ataon'ny ankizy anao dia mbola tsy mahatonga saina manao. Sao dia heverinao fa misy irarahiko an'izany? Maninona moa ianao no tsy tonga naka anah tany am-pianarana? Nialana ankizy mihitsy aho tany. Tena teo ry reninao. Maninona teo? Lazainy fa manadala anao fotsiny hono aho. Inona no rarahianao an'izany? Fitiavako anao ihany jerena. Ndana mihitsy aloha ianao mandeha ka. Ndana mody. I Aline. Aza miraharaha an'izany ho'a ianao. An? Ndana mihitsy aloha ianao mandeha. Aleo samy handinika tsika fa sao dia tsy mety. Chérie. Zany hoa mahalala ny tokony hataoko. Sady izaho nanambady anao fa tsy izy. Ndana aloha ianao mandeha ka. Ndana mody. Tena menatra mihitsy ary mama. Esoeso anie izany nataon'ny ankizy amin'i Beryl izany e! Dia mba ahoana ozy? Nga izy taitra akory? Ohatry ny azon-javatra hoa. Fa ilay ramatoa aloha dia nataoko maivana mihitsy e. Sûr mihitsy aho fa tsy sahy hanadala an'i Beryl izany intsony iny. Fa tsy mbola hisisika indray ny zanakareo. Fa inona moa no tabatabanao ny sipako tany? Iza no mitabataba? Teny azy fotsiny aho mba tsy hanadala ny zanako. Fa iza niteny taminao hoe manadala anah izy? Aza hidikidirana ohatr'izany mihitsy ny fiainanay roa a! Jereo anie! Nanomboka oviana ianao no tsy manaja ohatr'izao? Tsy manaja anah ianao matoa tsy hajaiko. Ka na faly koa ianao na tezitra ry Beryl za tsy hanaiky anao hiaraka amin'iny a! Dia raha tsy hanaraka ny teninao dia haninona ianao? Ha! Dia rehefa tsy hanaraka ny teniko ianao dia lasa mivoaka! Za tsy mila zaza maditra! Hay izay mihitsy no tadiavinao? Mangina anie olona azo mody. Tezitra izy fa olona lehibe noho izaho no niarahako. Sady. Sady efa niteraka efatra. Dia ahoana ny eritreritry ny reninao? Inona moa no rarahiko an'izay heviny any? Tiako fotsiny ianao dia ampy izay. Sady matoa koa anie ianao verina aty dia ndroany izany e. Sady izaho tsy hiverina any intsony mihitsy raha tsy manaiky antsika miaraka izy. Sao dia mba tsy mety e. Ianao anie mbola zaza eo ambany fifehezan-dreninao e. Fa zaza ahoana mihitsy moa za? Inona ny kara-panondroko? Fa tsy zaza koa ve aminao hanao fitiavana? Tahaka tsy tia anao intsony koa ndry. Tsy io dia intsony ngamba ry mama ny zanakareo ka! Zao ve mbola tsy ho tonga ihany? Mody eo foana io. Mety hoe taratara fotsiny angamba. Efa ela be nge zao ry mama e! Ka inona no mahataitra an-dry amin'izany e? Mety hoe notazomin'ilay kiala antomolo iny ihany izy. Ndao rangahy hatory a! Tsy hiantso eo ve izy rehefa tonga eo? Ndao rangahy! Ndao mama! Neny a! Aleo handeha fa sao dia tara be. Dia tena tsy nody teo mihitsy kay ilay adala be iny. Tsy efa lasa natory any an'ilay ramatoa iny indray izay. Dia ahoana ny atao raha tsy mody eo intsony iny? Aleo fa hiezaka hanambitamby an'azy aho any am-pianarana e. Eny ary e. Izay an! Matoria aloha nefa neny tamin'ny alina tsy natory. Mazotoa ndry. Manasa. Tandremo. Alaiko. Zay. Beryl. Inona moa no rarahinao amin'izany? Mama ange lesy mampalahelo e. Mama ve lesy dia takalon'ny lafatim-behivavy efa antitra be ohatr'ireny. Izao no teneninao an'i Neny. Raha manaiky ny fiarahanay sy Aline izy dia miverina any an-trano aho. Fa izany tsy mahita ny tavako intsony izy. Mazava? Tafaresaka ihany nareo? Ie, sady teo imason'iny ramatoa iny mihitsy. Tany an-tranony ndry izany? Hanao inona any aho e? Iny ramatoa iny ange manatitra sy mitsena azy any foana e. Dia mba ahoana ozy ilay zanako? Manaiky hody ihany izy? Tsy nety izy. Tsy tia azy hono ianao raha tsy manaiky niarahany amin'iny olona iny. Ahoana moa ry Antso no anekeko an'iny zanaka keliko iny hoe hitaiza zaza efatra? Amin'io tsy an'azy akory. Ka ny zanakao mihitsy nge ny adala e! Tsy ho tsony hono izy raha tsy manaiky an'i Aline ianao. Andraso io trano io. Fa ho aiza mamy? Misy olona mifanao fotoana amiko vetivety. Fa inona no ataonao aty? Haka ny lahako. Mbola tsy tonga niantso tany aminao foana ny ahy. Fa aiza lesy Aline? Zao ry Neny a. Raha hitabataba amin'ny vadiko ny alehanao aty tonga dia lasa ianao mandehana. Sao hanelingelina anay aty. Manahoana i Aline? Saika hiresaka amin-dry ki aho. Mihaino anao aho. Azafady akia Aline tamin'ilay farany iny ah. Tena nentin'ny foko aho dia tsy afaka nandanjalanja akory izay ataoko. Ny amin'inona moa izay azafady? Izao akia. Tsy manakana ny fiarahanareo sy Beryl intsony aho. Fa mba mangataka fotsiny aza atao manelingelina ny fianarany ilay izy. Za nefa niteny tamin'i Neny foana. Tsy manelingelina ny fianarako izany aho ny fiarahanay sy Aline. Sainareo mihitsy nefa ahodikodin'ny olona any. Efa lasa lesy izany ah. Tsy tezitra amiko intsony re. Za nga moa tezitra taminao izany? Mba mangataka fotsiny akia za. Aleo Beryl aloha hody any amiko. Tena mangingina be ah lesy ah. Sady tsy aleo koa ve mba vita ny raharahanareo vao miara-mipetraka izany e? Tsy maninona ka. Tsy olana mihitsy. Fa inona aloha ny arosoko anao e? Izay misy eo fotsiny akia omena a! Aza misahirana. Tsy efa niteny tamin'i Neny aho. Olona tsotra be sady mahafinaritra be hoa i Aline. Vitan'iny izy manja kely ohatry ny vazaha iny. Te hody any amiko aloha ialahy an! Inona izany ko? Fa toa nody? Nalehako tany an-tranony tany mihitsy. Dia nanaiky ianao izany? Tsy maintsy mody manaiky aloha ko. Omeny pozina any ny zanako. Dia raha nanaiky ianao dia inona intsony moa izany no ataoko eto fa aleo aho handeha. Ho aiza ndry e? Tsisy miala eto. Tenenina tsikelikely izy. Ahodina moramora ny lohany. Moi aussi je t'aime. Neny a! Mba ataovy tsaratsara ny laoka rahampitso fa ho avy eo i Aline. Tsara kosa izany ka. Ireo no tsy mankaty fa manelingelina fotsiny. Bonsoir malala. Bonsoir. Inona aloha izany zavatra maika be izany e? Elah ve aloha tena tia anah e? Tsy azoko mihitsy izany fanontaniana izany. Tsy tia an-dry aho ve dia tsy akatakaloko an-dry mihitsy ny aina? Dia rehefa maninona aina izany vao tsy tian'i lahy intsony? Mbola tsisy fotoana tsy itiavako an-dry izany mihitsy mandra-patapitry ny fofon'aiko. Fa maninona aloha ndry tsy matoky anah izany mihitsy chérie a? Tsy hoe tsy matoky an'lah fa mba mila rassurance fotsiny. Ok, je t'aime zany. Fa inona aloha izany vaovao tsara be izany e? Ity ny tananao. Misy zazakely ao. Vokatry ny fifankatiavantsika. An? Bevohoka izany ianao? Ie. Tenenina iny dia atao ny fisehoana. Ary ialahy toa tsy faly mihitsy. Ka tampoka be amiko ilay izy. Dia ahoana izany fianarana? Tsy maninona izany. Ialahy mianatra ihany. Fa izaho nefa miasa e. Zaza efatra ary hatramin'izay vitako. Mainka fa ny zanatsika. Vokatry ny fifankatiavantsika. Dia rehefa vita ny fianarana dia afaka mifanampy tsika amin'ny fampidiram-bola ato an-trano. Dia inona izany no atao? Teneno Neny. Izaho koa hiteny ray aman-dreniko hoe elah ren-janako. Mbola mila miresaka amin'i Neny aloha dia hiditra eo e. Ary tsy henoko mihitsy ny nahatongavan'i Lahala. Ohatry ny efa alina be any tonga dia tsy tena ivelanareo. Ary fa maninona ialahy? Misy problème? Hum, tsy maninona ka. Zanako anie ialahy Beryl e. Hoe tsy maninona ary nefa inona ary ity? Miady angaha ialahy sy Aline? Tian'ilay hiresaka aminy aho. Neny a. Bevohoka izy. Maninona? Aza mirediredy! Nareo manontany dia avy eo indray maka lagy. Fa heverinao fa moramora ve zany ry Beryl? Zazakely vao 18 taona io ianao dia nahabevoka ramatoa efa niteraka efatra. Dia miomàna fa vita hatreo ny fiainanao. Zavatra tokony atao zao no tokony eritreretina fa nareo indray mankarary mihitsy. Tsisy zavatra tokony ho eritreretiko intsony izany. Tsy manaiky an'izany fotsiny aho dia izay. Ary na faly ianao io na tsy faly an, dia asaivo esorina izany. Dia raha tsy manaiky izany izy dia ahoana? Dia zakao vokatry ny nataonareo. Mba eritrereto anie ry Beryl e! Zaza dimy izany indray ho tezainao? Tsisy saina mihitsy ianao. Dia sahinao izany ry Neny ny anaranako? Ianao no manary tena. Ary za zay dia efa miteny aminao io an! Fa miteraha ianao amin'iny fa tsy mila anao miditra an'io varavarana io intsony aho. Mazava? Ary fa hiezaka hiresaka aminy aho e. Raha tsy manaiky ve izy ry Neny dia afaka hanery an'azy aho. Ha! Dia afaka hanery an'azy aho. Mahatsiravina na mijery anao ary. Tenim-behivavy ny ahy ry Beryl a! Tsy mila anao miverina eo intsony aho. Mazava? Lasa ianao mandeha fa manala baraka ry Beryl a! Lasa! Ahoana ny décision anareo? Tsy nanaiky mihitsy Neny. Eny e, ny an'ny-dreninao nefa haiko e. Fa ny anao ahoana? Ny olana anie dia izao, ataoko ahoana ny fianarako? Dia ataoko ahoana ny hamelona anareo? Tsy maninona izany. Ianao mianatra ihany. Izaho nefa miasa e. Dia rehefa teraka izany ianao dia iza indray no hampidi-bola? Fa hoe tsy maninona izany. Zaza efatra ary hatramin'izay vitako. Dia zaza iray ve ny fanampiny dia tsy ho vita? Sady zaza vokatry ny fifankatiavantsika. Aline. Aleo esorina ilay zaza. Inona? Aleo esorina ilay zaza. Sady ny ray aman-dreniko anie tsy mankasitraka mihitsy e. Lasa ianao voaky ny tranoko. Aleo aho ianao voaky ny tranoko. Chérie a, mbola vao miresaka anie tsika e. Zao no teneniko anao a! Za tsy hanala zanako zany! Ary za tsy hanala zaza zany! Zay fady manala zaza! Fady! Ianao zany! Sa ianao mieritreritra fa hitan'io zaza io mandra-pikipy ireo masonao roa ireo raha tsy hoe za angaha maty alohanao? Allez! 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 Mbola tezitra amiko ve ianao? Mamela anah? Raha mbola misy ny masoandro maraina Mizara.